Andriamatoa Elia Rabevahiny, filohan'ny antoko Otrikafo sady mpikambana mpitarika ny fikambanana Masoko Roarivolahy sampana Antananarivo no vahintsika ato anatin'ny fandaharana Zara Hevitra araka ny efa nampahafantarina ato amin'ny pejy Info Culture Media nanomboka ny faran'ny herinandro teo. Miarahaba anao Andriamatoa Elia Rabevahiny. Miarahaba anareo eto amin'ny ICM Radio, miarahaba ihany koa ny mpanaraka ny fandaharana ny tokantrano any. Ahay, ny tany Toliara nafapana ny faran'ny herinandro teo, nisy indray ny fifandonana teo amin'ireo hoe fikambanana voromahery manohana ny tetikasa Base Toliara sy ny fikambanana Mazoto. Nisy ny aina nafoy tamin'iny manohana ny fahitan'Andriamatoa Elia Rabevahiny an'ilay fanambarana nataon'ny OMC Toliara an'ilay hoe mpaka an-keriny asan-dahalo no nisy fa tsy resaka fanotoinana base Toliara tamin'iny faran'ny herinandro iny. Mitovy hevitra amin'izay ve Andriamatoa Elia Rabevahiny hoe nampangaina ho dahalo indray izany ireto manohitra ny tetikasa base Toliara ireto raha tena izay to? Ya, ny fanamarihako voalohany aloha dia filohan'ny Otrikafo ny tenako fa filoha lefitra kosa ny fikambanana Masikoro, sampana Antananarivo izany, izany hoe filoha lefitra fa tsy filoha akory. Mahakasika ny fanontanianao dia marina tokoa hoe niparitaka tamin'ny tambajotran-tserasera nanomboka ny asabotsy hariva teo, nanomboka tamin'ny enina ora mahery ny vaovao indray izany mahakasika ny zavatra misy ao amin'ny kaominina Ankilimalinike, fokontanin'i Benetsy moa izany ny marimarina kokoa. Inona moa izany ilay zavatra niseho mialohan'iny nahafatesana namana mpiara-mitolona avy ao amin'ny fikambanana Mazoto iny dia ireo le namana avy ao amin'ny fikambanana Mazoto moa izany ny sasany, ny vatan-dehilahy dia ireo le mbola miery any anaty ala amin'izao fotoana izao vokatry ny fanoherana ny tetikasa Base Toliara moa izany dia fantatsika hoe lasa enjehana izy ireo. Efa ho telo volana eo izao ry zareo no mipetraka any anaty ala any. Dia ny zavatra misy tamin'io herinandro io izany nisy olona nirahan'ny lehiben'ny fikambanana Voromahery izany dia ny maître Julien moa izany izay no ahafantaran'ny rehetra rehetra azy, naniraka olona izy handeha any anaty ala izany hanapaka hazo hanaovany fefy. Izay izany no niantombohan'ilay resaka. Nahita an'izay ireto avy amin'ny fikambanana Mazoto izay miery ao anaty ala miaro an'io ala io dia niteny tsotra tamin'ireo le olona nirahan'ny lehiben'ny voromahery ireo hoe tsy azonareo tapahana ity ala ity fa miaro an'ity no ataonay eo. Tsy hitako ny hadisoana amin'izany, olona miaro ny tontolo iainana, olona miaro an'ilay ala, izay no nataon'ireo namany ireo izany. Rehefa avy eo moa izany niverina tany amin'ny mpaniraka azy, dia ny lehiben'ny fikambanana voromahery, ireto ilay olona nirahany hanapaka hazo ireto dia nanao tatitra tany amin'ny lehibeny, tsy faly. Vokatr'izay izany ny lehiben'ny fikambanana voromahery, ny maître Julien dia reny nitohy an-draharaha hitantsika nampandefa mpitandro filaminana, Nandeha nanafika an'ireo namany ireo tao amin'ny zana-pokontany atao hoe Ampasimagniliky moa izany dia tao no nitrangan'ny fitifirana. Lainga ny filazana fa hoe nitora-bato, nitifitra ireo ilay namana avy amin'ny fikambanana Voromahery, ny fikambanana Mazoto ireo. Tsy manana fitaovana fiadiana sahala amin'ny basy izany ireo namany ireo any am-pelatanany ka aza mandainga. Ianareo izany ao anatin'ilay izy ka lasa avilinareo ilay resaka. Vokatr'izay moa izany dia maty ny namana bénéfice moa izany izay fantatry ny tena tsara satria namana mpiara-mitolona izany voatifitra teo amin'ny tendany izy mivoaka nankaty amin'ny atony. Izay no nahafaty azy. Rehefa maty navelan-dry zareo teo lasa ilay mpitandro filaminana rehefa navita ny mission-ny izany. Ny zavatra misy tsy ho fantatry ny mpitandro filaminana mihitsy io ilay toerana io satria force mixte ireo. Zay avy any Toliara zany fa ny mpitandro filaminana eo an-tanàna tsy masaha manao an'izay acte zay. Nampiasaina zany ireto le avy amin'ny fikambanana voromahery ireto hitarika an-dry zareo any amin'ny kizo rehetra rehetra heverina fa misy an'ireo namany ireo. Zay eto aho dia manamarika fa fotoana hiresahana an'izany dia aleo avoaka hozy aho. Ny lehiben'ny voromahery eo amin'ny fokontanin'i Benetsy zany no tena fitaovana eo am-pelatanandrareo dia i Retendry izany, izay no anaran'io, niaraka tamin'ny mpirahalahy iray tam-po amin'ny ben'ny tanànan'Ankilimalinika, nitarika an'ireo olona ireo nandeha nankany Ampasimagniliky, nitarika an'ilay force de l'ordre izany, nanao an'ilay fitifirana, satria tsy ho hitan-drareo mihitsy ireo. Dia izay izany manaporofo fa hoe ny nananganana An'ilay voromahery ange izay efa niresahanay tany am-boalohany dia hoe milisy natsangana mihitsy ireo hisase, miala tsiny aho amin'ny teny vahiny, amin'ireo ilay namana mazoto aza izay manohatra ny tetikasa Base Toliara io satria manahirana an-dRareo ilay fijoroana. Ilay namana dia vonoina izany, izay no mendrika an'ilay namana izany satria miaro ny tanindrazany. Tena hoe tena efa miverina any amin'ny fotoanan'ny fanandevozana mihitsy izany tsika, olona miaro ny tanindrazany dia vonoina. Ao anatin'izay lafiny satria izany ange no nataon'ny vazaha frantsay tamin'ny fotoan'androny e, miaro ny tany ny Malagasy dia vonoina, ka tsy izay ve izao a zavatra misy miverina amin'izao fotoana izao noho ny tombontsoan'olom-bitsy ao anatin'izay zavatra io, tombontsoany izay mila ranoranony amin'ny tetikasa Base Toliara, tombontsoany izay mahazo tombony amin'io, tombontsoany ny lehiben'ny fikambanana Voromahery sy ny zavatra arovan-drareo amin'ilay commune Ankilimalinika. Ity nge dia fantatra e, tsisy tsy mahalala. Ny zavatra, ny afera ataon'ny lehiben'ny fikambanana Voromahery eo amin'ny distrikan'i Toliara Fara io, mandainga ny eo anivon'ny OMC, mandainga ny mpitondra fanjakana rehetra rehetra ao Toliara raha tsy mahafantatra ny trafika ataon'io lehiben'ny fikambanana Voromahery io izany. Mba hiarovana an'izay dia lasa momba ny tetikasa Base Toliara izy, natsangana ilay fikambanana Voromahery izany mba hamonoana sy hampihorohoroana ny olona. Hoy izy hoe tsy tafahoatra kosa e! Ny zavatra sahala amin'izany ka tsy azo ekena, hoy izy, ary tsy maintsy mijoro izany tsika ao anatin'ilay izy. Dia voaporofo izao hoa fa milisy ilay voromahery hamono an'ireto ilay mpiray tanindrazana ireto. Dia izay no mila ijoroana ao anatin'ilay izy. Miditra amin'izay amin'ilay zavatra resahanao notenenin'ny OMC hoe nisy resaka kidnapping tao, jiolahy ireo olona tao. Azafady e! Ianareo nge efa ho 24 ora taty aoriana nisehoan'ilay acte, zay nareo vao nivoaka nanao an'ilay fanambarana fa hoe olona mpanao kidnapping ireo olona ireo dia vonoina zany no mendrika azy ao anatin'ilay izy. Hitan'ny foko masikoro taiza koa izay fanaovana kidnapping e! Naninona nareo hatramin'izay no tsy niresaka an'izay hoe misy manao kidnapping ao, dia rehefa avy eo dia mamorona koa fa hoe nitam-basy ireo le namana avy amin'ny fikambanana mazoto ireo ka eto a ianareo anivon'ny OMC zany ny autorité rehetrarehetra eo amin'ny faritra atsimo andrefana zany de fitaovan'ilay mpitondra fanjakana fitaovan'ny orinasa Base Toliara hiaro ny tombontsoany fo zay mandainga ianareo fa tsisy resaka kidnapping atao mandainga hoy aho satria inona ny antony tamin'ny fotoana nanamborana anay tamin'ny faha 29 ny volana jolay tao amin'ny fokontanin'i Benetsy ihany de mbola io le retendro io ihany no nitarika izany an'ilay voromahery nitondra ny mpitandro filaminana nisambotra anay tao amin'ny tranon'ny lefitry ny fokontanin'i Benetsy izany tamin'ireny fotoana ireny. Dia mbola inona indray ny communication nataon-dry zareo rehefa avy eo izany? Lazaina fa hoe nahatratrarana fitaovam-piadiana ilay arabe vahiny, nahatratrarana bala, nahatratrarana flesy, nahatratrarana fitaovana mahery vaika. Hamatsiana ny fikambanana voromahery, ny fikambanana mazoto, azafady. Ilay lainga nataon-dry zareo tamin'izany fotoana izany, zara filohan'ny Otrikafo, filoha lefitra ny fikambanana Masikoro, sampana Antananarivo, sahan-dry zareo ny manodina ny zavatra nisy tena marina. Mino ve isika fa raha nahatratrarana an'izany fitaovam-piadiana izany ilay arabe vahiny sy ireo valo sy fito lahy, satria valo lahy izay niaraka amin'ilay namanareo mpanao gazety ireo, raha nahatratrarana an'izany fitaovam-piadiana izany ve izay dia ho avototr'ireo ny avy eo anivon'ny OMC sy ny fitondram-panjakana. Koa izay ny lainga marivo tototra nataonareo tamin'izany, mbola ataonareo indray amin'izao fotoana izao dia vonoinareo ilay mpiray tanindrazana satria miaro ny taniny. Ka hoy zaho hoe ianareo anivon'ny OMC, ny autorité rehetrarehetra amin'ny faritra Atsimo Andrefana tokony mba hieritreritra ihany nareo Ao anatin'ilay izy, Malagasy miaro ny taniny ireo fa tsy olona dahalo akory na malaso, maninona nareo tsy mahavita mamongotra ny asan-dahalo ao amin'io faritra Atsimo Andrefana io fa olona miaro ny taniny no vonoinareo, hoy zay hoe tsy azo ekena kosa e ny zavatra sahala amin'izany ka tena mba mila mieritreritra itsika Malagasy rehetrarehetra, Malagasy rehetrarehetra hoa satria maninona harem-pirenena ange izany Base Toliara izany fa tsy an'ny faritra Atsimo Andrefana fotsiny e. Ary mila mieritreritra kosa isika satria maninona? Amin'ny toerana rehetrarehetra izay kasain'ny fitondram-panjakana hanaovana fitrandrahana ange izany rahampitso rafakampitso dia hananganany milisy e! Sahala amin'ity voromahery ity avokoa. Dia handeha ho ekentsika ve izany izay ilay fananganana milisy izay mba hiarovana ny tombontsoan'ny vahiny, mba hiarovana ny tombontsoana mpitondra fanjakana, hiarovana tombontsoana olom-bitsy dia hamonoana mpiray tanindrazana. Hoy izay hoe tsy azo ekena. Ny zavatra sahala amin'izany ary tsy maintsy mijoro tsika fa sahirana tsika raha tsy mijoro ao anatin'izay zavatra izay fa androany io any amin'ny faritra Atsimo Andrefana fa rahampitso io hiitatra eran'i Madagasikara ka mila sarotiny tsika ny amin'izay lafiny izay fa raha le mpitondra fanjakana aloha zany raha ny eo amin'ny faritra Atsimo Andrefana no resahako sy ny aty amin'ny fahefana foibe misafidy zany aloha ry zareo hiaro ny milisy sy ny tombotsoany fa. tsy hiaro ny Malagasy mpiray tanindrazana mihitsy. Hita any amin'ny volana jolay tany nisy an'ilay fifampisamborana teo amin'ny fikambanana Mazoto sy ny namany manohitra ny tetikasa Base Toliara sy ny fikambanana Voromahery. Nisy an'ilay fampisamborana teo amin'ny olona. Manao ahoana ny tohin'iny amin'izao fotoana izao? Andriamatoa Elia Rabevahiny, tsy ahiana ve ny hisian'ilay hoe fifandirana amin'izay ry izany eo amin'ilay samy mponina ao Toliara faharoa taorian'ity hoe namoizana ain'olona iray ity izany? Eo mihitsy no tsy maintsy tandremana. Tsy maintsy tandremana hoy aho satria ny tanjon'ny mpitondra fanjakana sy ny orinasa Base Toliara sy ireto voromahery ireto no nananganana azy dia hampiady ny samy mpiray tanindrazana, hampiady ny, zany ataoko hoe hampiady ny Malagasy mihitsy satria ny miaina amin'iny faritra Atsimo Andrefana iny, miany amin'ny distrikan'i Toliara faharoa tsy ny foko Masikoro ihany fa efa ahitana ny foko rehetrarehetra eto Madagasikara iny, zany hoe ny hampiady ny Malagasy mihitsy zany no tanjon-dry zareo ao anatin'ilay izy ka eo no hoy za hoe mila mitandrina tsika mba tsy ho latsaka anaty vovon'ny fitondram-panjakana, ny orinasa Base Toliara sy ireto milisy voromahery ireto satria ny hampiady antsika samy Malagasy zany no tanjon'ireo, de hoy za hoe eo le tsy maintsy hitandremantsika ao anatin'izay zavatra izay, de eto aho zany hoy za tsy olona firy ange ireo e, ao anatin'ilay izy ka tombontsoan'olom-bitsy ve ny andeha hifamonoantsika samy Malagasy, ary eto aho zany tena mba mitodika mihitsy amin'ny gouvernement amerikana e, any aminareo koa nge any Etats Unis koa nge misy fitrandrahana sahala amin'io, izay toherin'ny mponina manodidina an'ilay faritra hitrandrahan-dry zareo zany any amin-dry zareo any, fa maninona ry zareo tsy mamono olona any aminy, fa maninona ry zareo tsy managadra olona any aminy, tsy misambotra mpanao politika any Etats Unis satria manohatra an'io le fitrandrahana ataon-dry zareo satria ny terre rare ange tsy tsika irery no manana an'izany e, tsy terre rare le ao atsimo andrefana akory a, fa zany mbola tsy fantatsika hoe inona avy no tena zavatra misy marina ao anatin'io, de maninona ny amerikana tsy mba mamela ny zo an'ny olona zany higrevy hitokona rehefa tsy ekeny le fitrandrahana fa ny aty amintsika Manaiky tsika ny hamonoana ny samy Malagasy ho amin'ny tombotsoan'ny vahiny sy ho amin'ny tombotsoan'ny mpitondra fanjakana vitsy ka izay le ozy aho hoe tsy maintsy mailo tsika eo anatrehan'izay satria latsaka anaty vovony ireo le mpitondra fanjakana sy ny orinasa Base Toliara sy ity milisy voromahery ity tsika raha sanatria tsika samy tsika nifamono. Misy zavatra tsy maintsy ho atao anoherana an'io fa kosa ny famono samy Malagasy tsy maintsy Tandremana izany, tsy maintsy tandremana izany hoy aho satria vao mainka hitombo mihoatra an'izao ny zavatra ho ataon'ireto mpitondra fanjakana izay manandevo ny Malagasy ireto raha ohatra isika ka tsy mitandrina. Inona ary izany ilay ataonareo fikambanana manohitra ny tetikasa Base Toliara amin'izay manomboka eto? Tsy efa miditra any amin'ilay hoe hetsika mafimafy kokoa ve satria nisy ny fisamborana ny kolonely Fanapera, nisy hetsika be natao tamin'iny, nidina tany Andry Rajoelina nanao intervention nifampiresaka tamin'ilay mponina, Hita tety nanaovana serasera be fa milamina, manaiky an'ilay fitrandrahana base Toliara nampijoroana teo ilay olona nosamborina tamin'izany fotoana izany, Kolonely Fanapera, amin'ity indray nisy an'ity faty olona iray ity, inona no tokony ho atao izany hanairana hoe misy nareo tsy mankasitraka ilay tetikasa base Toliara amin'izay eto, efa nisy aina nafoiny, tolona tsy maintsy atao hatramin'ny farany ve sa hoe hijanona amin'izay manomboka eto? Ny azoko resahana aloha dia ny hoe nihemotra sanatria, tena sanatriavin'ny vava, Izany lay hihemotra izany satria maninona misy an'le sursis herintaona nomena iny ange aloha izany fa mbola eto tsika hatramin'izao mijoro e! Misy koa izany an'le ity le famonoana ny namana bénéfice ity hoy za hoe tena mampalahelo miondrika am-panajana mihitsy izany amin'ilay fianakaviana izay satria ny vadiny vao teraka vao andro vitsivitsy izay Tsy hitany akory izany fa dia fahafatesana io no zavatra mitranga izany. Ny azoko resahana dia ny hoe ny mitohy tsy maintsy mitohy io. Ny hanambara azy eto amin'ny lafiny paikady manahirana ihany izay. Ny azoko tenenina fotsiny angamba dia ny hoe ity izany tsy mijanona amin'ny samy Malagasy eto intsony raha ny anay manokana fa efa misy organisation izany iarahana amin'ireo ilay diaspora izay any ivelany ireo, diaspora malagasy. Miparitaka eran'izao tontolo izao ary iantsoana ny hafa mihitsy koa hanambatra hery ao anatin'ilay izy satria averiko ihany androany io ao amin'ny faritra Atsimo Andrefana zavatra sahala amin'io ary io resaka harena kasain-dry zareo trandrahana ao io tsy an'ny faritra Atsimo Andrefana rehetra fa an'ny Malagasy rehetra na eto Madagasikara na ny any ivelany dikan'izay tokony samy ho sarotiny amin'izay tsika rehefa samy sarotiny tsika misy fanambarana hery zany tsy maintsy atao efa misy Any ambadika any zany atao fa hoy izy hoe tsy afaka hiteny an'izay eto aho zany ao anatin'ilay izy fa manjary manahirana izay fa. Tiako ny tiana hiresahana koa izany ao anatin'ilay paikady dia hoe tsy izay victime an'ilay resaka Base Toliara ihany ny anay no antsoinay fa efa nisy fikambanana ihany koa izany ho ajoro miaraka amin'ireto hoe iza avy ireo ilay tsy manaiky ny famarotana ny Nosy Sakatia, Nosy Mitsio, iza no tsy manaiky an'ilay fitrandrahana terre rare kasain-drareo atao any Ampasindavana Ambanja, misy problema be ny ato Abekily ato amin'ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ataon-drareo any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, eran'ity Madagasikara ity izany rakotra fitrandrahana tsy ara-dalàna kasain-drareo ho atao. Ny herin'izay, nenay izany no ezahanay avondrona ao anatin'ilay izy izay efa mandeha hoa. Ao anatin'izay zavatra dia izay indray no ifanarahana sy hamondronana hery amin'ireto ilay diaspora any ivelany ireto. Za tsy miteny hoe izy rehetra rehetra fa etsoina ny rehetra rehetra kosa zany ilay izy. Dia izay ny ahy, ny azoko resahana zany hoe endrika ahafahana manohy an'ilay tolona fa rahoviana, manao ahoana ny tena fisehony ho hitantsika eo izay fa ahoana amin'izao fotoana izao aloha zany dia mbola ao anatin'ny fikarakarana ny razana, fiatrehana ny fandevenana sy ny karazany fa Ny azoko resahana dia ny hoe mitohy ny tolona na dia misy ary ny famonoana ataon'ny mpitondra fanjakana, ny autorité ao amin'ny faritra Atsimo Andrefana sy ireto milisy voromahery ireto. Fandraisan'ny antoko Otrikafo sy ny fikambanana Maso 2000 lahy sampana Antananarivo ity zava-misy ao Toliara ity. Misy ny zanak'i Toliara toa miteny miaro an'ilay fitrandrahana base Toliara, misy ny hoe tsy mankasitraka an'ilay fitrandrahana zany, inona no tokony ho atao zany amin'izao fotoana izao hoe hoe famondronana ny zanak'i Toliara satria ny any ifotony aloha zany harenan'ny Malagasy ny any ny ambanin'ny tany rehetra rehetra fa tsy hoe any Toliara na ny faritra avaratra na ny faritra atsimo fa le hoe nareo any an-toerana amin'izao miady an-trano. Mbola hoe fifampihantsiana aloha izany amin'izao, mbola tsy misy ilay hoe tena hoe fanafika any an-trano angambany raha ny zavatra hita ihany koa. Le ady an-trano tena tian-dry zareo hidirana e! Tena pousser-ndry zareo mihitsy izany le ady an-trano fa ho anay, hozy aho hoe izay izany no tena ny otrikafo, ny fikambanana Masikoro sampana Antananarivo tena manao antso mihitsy hoe andao tsika tsy hiditra amin'izany, andao tsika tsy hiditra amin'izany, misy zavatra hafa azontsika atao. fa tsy isika samy isika no hifamono, lasa manome vahana an'ireo tsika raha mifamono izany, tsy mety izay zavatra izay fa endrika hafa no mila jerentsika hanohizana an'ilay tolona, dia eto koa zany tena mitodika amin'ny maha filoha lefitry ny fikambanana Masikoro sampana Antananarivo aho fa manao inona fotsiny e! Ianareo le milaza azy ho fikambanan-drazan'ireo zany ao anatin'le izy. Tsy re tsaika mihitsy zao ny FIMA nasionaly, fikambanana Masikoro sampana Rivolahy, ny nasionaly any Toliara moa zany ny nasionaly. Reo le fikambanan-drazana hafa reo, ny Malagasy retraretra, hozy aho hoe tena tokony e. Ho samy sarotiny amin'izany tsika. Mahatsiaro ho voadona izay satria nanampy an'i Soamahamanina izay tamin'ny fotoan'androny. Izay tsy nisy vono olona aloha Soamahamanina fa naninona ilay izy no najanona. Nahoana lasa miteraka adihevitra hafa izany ilay izy fa za tsy hiditra amin'izay lafiny izay. Ary eto aho izany dia mampatsiahy, tena manamarina mihitsy ny zavatra notenenin'i Tinoka Roberto. Izay filoha lefitry ny Antenimierampirenena amin'ny faritanin'i Toliara ny zavatra misy amin'izao fotoana izao. Inona moa no noteneniny tamin'ny fitondrana HVM? Dia hoy izy hoe ny mpitondra sahala amin'i Hitler no sahy mampandeha an'io tetikasa Base Toliara io. Tena voamarina mihitsy izay zavatra teneniny izay satria mamono olona ilay mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao mba hahafahana mampandefa an'ilay orinasa Base Toliara. Andriamatoa Tonioko Roberto, io ilay zavatra noteneninao. Hoe manao ny fomban'i Hitler le mpitondra fanjakana zay arovanao ary ianao filoha lefitry ny antenimierampirenena sampana antenimierampirenena faritanin'i Toliara. Inona ary zany le atao nao amin'izao fotoana izao zay nanameloka ny Toliara Sands tamin'izany fotoana izany hoe tsy mety io sy sahala amin'izay io, io zany le zavatra misy e, mamono olona nareo. Amin'izao fotoana izao dia ahoana ary izany? Ekena ve izany ilay fomba fitondra ny Hitler an'ilay raharaha? Mba tsara averina izany adihevitra izany. Ny misy minisitra teo aloha ao amin'ny Antenimierandoholona amin'izao fotoana izao mbola any ny kabariny tamin'ny Soamahamanina ange. Izay niaraka nanatevin-daharana tao anatin'ilay izy. Mandrak'ity izay ny androany tsy miova amin'ny hevitray hoe na i Soamahamanina io na ny faritra atsimo io na ny faritra avaratra io rehefa tsy mety ilay fitrandrahana dia tsy mety. Dia mila ajanona, tsy niova. Amin'ny hevitray izany izay ao anatin'ilay izy fa ny sasany izany hay ilay izy resaka tombontsoa politika sy ny karazany fotsiny no anaovana an'ilay raharaha dia androany lasa manondro anay indray fa hoe izay dia lasa manao fanakanana fampandrosoana amin'ny faritra Atsimo Andrefana. Miala tsiny, sarotiny amin'i Madagasikara izay. Satria maninona eny arabe vahiny tsy manana tanindrazana fa tsy ity Madagasikara ity. Teto no teraka, eto no milevina. Ny sasany no mbola manana tanindrazana hafa, mety amin'ny maha teratany frantsay azy, mety noho ny tsy maha malagasy azy dia manana tanindrazana hafa izy eritreretiny hitsoahana zany rehefa avy eo dia Ilay Madagasikara eto izany, atao izay, ka zay averiko, za tsy manana tanindrazana, ny Otrikafo tsy manana tanindrazana, foko Masikoro tsy manana tanindrazana afa-tsy iny faritra iny, dia sarotiny mijoro miaro ny tanindrazana, lasa androany indray izany lasa mpanao kidnapping ny mpiaro an'ilay tanindrazana kosa mampalahelo ny zavatra sahala amin'izany ka mila fijoroana izany. Hay, hanaovana serasera be ilay tombontsoa azo amin'ity fitrandrahana ity. Tsy resahana mihitsy, tsy anaovana serasera mihitsy ho an'ireo hoe mahazo micro, ilay hoe vokany ratsy ny zavatra atao iray dia tsy maintsy misy foana ilay hoe vokany tsara, vokany ratsy. Fa inona no tsapan'ny antoko Otrikafo tarihan'i Elia Rabevahiny sy ny sampana Masikoro Arivolahy sampana Antananarivo an'ilay hoe fivoizana an'ilay serasera be hahazo an'ilay fot- fotodrafitrasa eny ifotony, hahazo an'ilay vola mitentina 180 miliara dolara Inona ihany ity zavatra ity zany amin'izao fotoana izao hoe misy serasera tsy mifandanja etsy ankilany amin'ilay mankasitraka, amin'ilay manohitra an'ilay tetikasa Base Toliara. Rariny moa izany ilay serasera raha tsy mifandanja e! Ary eto dia mbola isaorana anareo izany manome sehatra ohatran'izao entina hanazavana an'ilay izy. Tsy mifandanja ilay serasera satria iretsy tsy manam-bola be, iretsy mahavidy mivi- mahavita mividy haino aman-jery, namana Michel, amin'izao fotoana izao ange misy haino aman-jery namanareo tsy mandray anay intsony e! Satria maninona izay mpanohatra ny tetikasa Base Toliara? Izay tsy manam-bola ho aparitaka sy hividianana an'iza sy iza ao anatin'ilay izy fa tombontsoam-pirenena, tombontsoan'ny Malagasy no ijoroanay. Ka rariny raha mifanipaka ilay serasera izany, tsy mifandanja hozy izy ianao, ko re tsy tena mamafy katrana vola mihitsy, dia misy namanareo koa amin'ny haino aman-jery hafa, aa ny azy dia vola ny azy no eritreretiny, dia izay mandoa vola dia izay communication alefany iny dia alefany, na marina. na diso izay zavatra ary ny ankamaroany diso dia minoa ahy ianao rahampitso sy rafakampitso fa hanaparitaka vola fahafokatrana indray ny orinasa Base Toliara hanadiovany tena vokatr'in'ilay famonoan'olona natao tamin'ny asabotsy teo iny dia misy haino aman-jery ihany koa manaraka an'izay satria tsy mieritreritra afa-tsy ny tombontsoany. Ao anatin'ilay izy, hoy izy hoe, za aloha tsy hitsara toerana andeha hoe hitsara ao anatin'ilay izy ny haino aman-jery, ny namana mpanao gazety hafa, tsy izay ny anton-driako eto fa mahatsapa fotsiny izany hoe misy mizana tsindrin'ila ilay izy dia misy lafin-javatra tokony hojerena. Mahakasika an'ilay teninao hoe tsy miteny afa-tsy ny zavatra heveriny fa tsara ry zareo. Dia hoy izy hoe miala tsiny, raha fitondra mpitondra fanjakana hanao réparation ana EPP ara tsy vitako, dia hoy izy hoe aleoko mipetraka. Tsy zakako izany, tsy haiko no mitondra an'ilay firenena satria inona ny ataon'ny orinasa Base Toliara? Manao rénovation ana EPP ange, manao rénovation ana CSB deux ange, mandokondoko sy mandalotra an'ireny eo dia hoe zay ilay lazaina fa tombontsoa. Ao anatin'ilay izy milaza fa hoe hiteraka asa firy ity ao anatin'ilay izy fa ilay faharavana, ilay fahapotehana, ny fiharian'ny olona, ny tontolo iainana, tsy misy resaka izany ao anatin'izany. Mandrak'ity ny mpitondra fanjakana ange tsy mamoaka Le hoe inona marina moa no nampitsingevana an'ireny hazandranomasina tany amin'ny faritr'i Faradofay ireny? Tsy mamoaka an'izany izy. Mandrak'ity ny androany ange ny redevance any Ambatovy mbola adihevitra hoe lasa aiza e? Ny QMM hitantsika io ao anatin'ilay izy fa inona ny zavatra misy? Raha misy nge mpiray tanindrazana, mampalahelo tena miala amin'ny faritra misy azy, mitady ravinahitra amin'ny faritra hafa eto Madagasikara ny foko Antandroy e! Mifanila ange ny faritra Anosy sy ny faritra Androy e! Fa maninona no me lalina hatrany le fahantrana nefa misy ny QMM ao, misy ny Ambatovy ato atsinanana ato fa maninona? Mila akana lesona ireny de nenay mazava satria zany zay le averiko foana lazain-drareo le hoe manohatra mpitolo, manohatra fampandrosoana azafady tamin'ny taona 2020 rehefa suspendu base Toliara, Toliara Sanja tamin'izany fotoana izany nisy ange le fakan-kevitra natao tao amin'ny faritra Atsimo Andrefana e, boky be Sahala amin'izany no nivoaka tao soso-kevitra hoe ajanony io Toliara Sanjo io fa ireto misy hevitra afahana mampandroso ny faritra Atsimo Andrefana. Nandray anjara tao avokoa na ny lonako, ny sojabe, izay fiantso azy, ny ray aman-dreny rehetrarehetra tao amin'ny tanàna, ny intellectuel, ny mpianatry ny oniversite, ny tanora, tsisy tsy nandray anjara tao. Aiza in'ilay fehin-kevitra iny amin'izao fotoana izao? Inona efa soso-kevitra naroso tamin'izany fotoana izany? hampandrosoana an'ilay faritra, ka tsy azoko ny mahatonga anareo miteny hoe zay manohatra fampandrosoana, rehefa zavatra tsy mety dia tsy maintsy mijoro zay e, le tany ange mamokatra e, le tany anie midadasika e, alefaso ny tetikasa. Nareo ahafahana mampamokatra bebe kokoa ny tany. Alefaso le tetikasanareo mahakasika an'le hoe le pipeline sy ny fanondrahana ny tany sy ny karazany de endraso zay anohatra anareo amin'izay lafiny zay. Le modèle ny développement ny tsy itovizana zany nenay ny fampandrosoana de mifototra amin'ny tany, misy tany midadasika io, ahoana no hamokarantsika sakafo aloha ho antsika? Izay no maika mba ahafahantsika ihany koa mikajy sy miaro ny tontolo iainana. Mbola malalaka Madagasikara, tsy mbola ny ampahefan'ny tany azo volena akory no voatrandraka, voatrandraka ho ampiasaina, hamokarana izany no resahako eto. Fa alefaso ny politikanareo mahakasika an'izay, raha tsy manana nareo afaka omena soso-kevitra ao anatin'ilay izy. Izany nenay. Ilay hevitra nareo milaza fa hoe ho sompitra Océan Indien, ho sompitry Afrika, raha ho sompitra Océan Indien sy Afrika izany ange izany ianao mila mihazakazaka ianao mankany amin'ny famokarana e. Zay le izy fa tsy hoe satria ny Amerikana amin'izao fotoana izao noho ny ady créer-ny eto ambonin'ny tany dia mitady an'ity le minerais stratégique isan-karazany ity izy, ny Amerikana sy ireo firenena matanjaka ireo dia i Madagasikara no atao cobaye ao anatin'izay dia ny harem-pirenena no atao varoboba. Hakana azy io izy hoe aa kosa e! Ny filan'i Madagasikara zao no maika, ny filan'ny vahoaka malagasy no maika, dia ny politika, ny mpitondra fanjakana ze mieritreritra mbola hitondra eo tsy maintsy mamaly an'izay, fa rehefa tsy mamaly an'izay aloha dia hozy aho hoe tsy izany aloha ny laharam-pahamehana amin'ny malagasy ary na lazainareo manakana fampandrosoana izay tsy maintsy mijoro izahay miaro an'ity firenena ity, manan-kevitra koa izay hampandrosoana an'ilay Madagasikara, raha ohatra tsy hainareo sy tsy vitanareo ilay izy dia aleo aloha nareo mipetraka mba tsy sanatrian'izany hoe io zavatra misy any Nepal io no tonga eto Madagasikara, tsy mirary an'izany hoy izy hoe fakana lesona io. Raha tsiahivina izany, inona avy ireo hoe vokany ratsy tena hoe anoherana an'ity fitrandrahana Base Toliara ity, nisy an'ilay ankoatry ny tany amin'ny faritra Ambatovia, ny tany Atsimo Andrefana, ny tany Fort Dauphin. Base Toliara indray eto ny ady hevitra, inona no hoe anoheranareo? Tany aloha izany efa mandeha ny tetikasa, ity vao handeha. Ho anay aloha dia mazava, scientifiquement misy Malagasy scientifique mpampianatra renommé mondial mihitsy, miala tsiny aho manonona ny anaranao professeur Narson tsy nierako taminy, Ohatra fotsiny ireny professeur renommé mondial hoa, tsisy tsy mahafantatra an'izany eto ambonin'ny tany raha ny fikarohana. Izy no efa isan'ny milaza fa tsy mety io, mitanisa ny voka-dratsiny io isan-karazany. Be dia be ny scientifique na malagasy na vahiny milaza an'izay avokoa. Raha Izay no ataoko hoe raha resaka siantifika, ireny no mahazava an'izay bebe kokoa izany fa tsy dia tsara toerana amin'izay izany ny tena, fa ny resahako fotsiny kosa no anay dia tsotra hoe ny fampandrosoana hoa averiko mila mifototra amin'ny tany, raha fampandrosoana heverinao hanesorana ny olona eo amin'ny taniny hoy izay hoe tsy izay ny atao hoe fampandrosoana. Tamin'ny fotoan'androny izay nanohatra ny téléphérique, izay le téléphérique moa ho resahantsika rehefa avy eo amin'ny ampahany faharoa amin'ny jirama, ny délestage sy ny karazany. Soso-kevitray, efa impiry aho niteny azy teto amin'ny ICM radio dia averiko hoe io le vola notrosaina raha nanaovana téléphérique io, izay hitantsika ny vokany amin'izao fotoana izao dia nahazahoana hoa 12500 tracteurs. Fa maninona tsy izany no nafarana rehefa tsy maintsy hitrosa ihany? Rehefa tsy maintsy hitrosa hoa, dia izay no tokony atao mba ahafahan'ny vahoaka malagasy mamokatra. Io tany midadasika izay mbola azo volena io, zarao ho amin'ny malagasy e! Rehefa tsy vitan'ilay mpitondra fanjakana, apetraho fotsiny ny tetika mazava tsara hoe tsy azonareo amidy ny tany ary raha vao tsy mampiasa an'ity mandritra an'izao taona nareo dia esorina aminareo ilay tany. Azo apetraka avokoa izany politika izany. Amin'ny manaraka tsika ny irariako a mba tena hoe izay le resaka développement izay fotsiny no resahantsika fa za eto afaka miteny hoe manana betsaka ny amin'izay ny otrikafo fa ny anakiray ngeza be nosy ange tsika e! Amin'ny maha nosy antsika izay hodidinina ranomasina tsika efa noteneninay foana ny hazan-dranomasintsika ange e! Ka mbola ny vahiny avy any ivelany ihany no misitraka azy amin'ny alalan'ny accord de pêche tsy manjary ifanaovana amin'ny vondrona eropeana, izay havaozina matetika moa izany izy io nefa tsisy tombony azontsika akory. Inona no manakana an'i Madagasikara tsy hifehy an'io ranomasina io? Tsika manana ministère tena hoe miandraikitra an'izany manokana. Nanao soso-kevitra ihany koa izay hoe amin'ny alalan'ny fifehezantsika an'io ranomasina io, fifehezantsika ny harena ao anatin'io ranomasina io, tsy tokony ho olana e, ny manangana usine de transformation ny hazandranomasintsika manomboka any Antsiranana ka hatrany Faradofay. Azo atao. Izany, mila apetraka fotsiny ny politika mazava tsara hanaovana an'izany, tsy vitan'ilay mpitondra fanjakana ve izany? Afaka manao an'izay izay rehefa ohatra hoe tsy vitan'ilay mpitondra fanjakana ilay izy. Izany izany isan'ny modely afaka ampandrosoana an'ilay firenena fa tsy hoe ianao manao accord de paix amin'ny Union Européenne, tsy fantatrao akory hoe firy taonina moa na firy kilao ny hazan-dranomasinao alain'ireo ao, tsy fantatrao akory hoe inona avy ilay karazana hazan-dranomasina tsy azo alaina aloha amina misy saison koa manko izy io zany sy ny karazany, zany mila apetraka ao, de le olona rehefa avy eo a, le bateau an'ilay firenena matanjaka maka ny antsika eto, nareo le orinasa matanjaka reo, ny ankilany fitehirizany an'ilay hazan-dranomasina, ny ankilany ao ihany izy de efa mahavita transformation an'ilay izy avadiny am-bifotsy, mody hoentiny miverina kely any aminy fotsiny, Ry zareo indray rehefa avy eo no manondrana aty amintsika, mividy lafo tsika. Misy hoe tsy mety a, izay zavatra izay fa mila ovaina, zavatra ananantsika ireo, foin-janahary ho antsika ity ranomasin'i Madagasikara ity sy ny harena ao aminy, inona no manakana tsy hanaovana an'izany? Dia averiko, rehefa tsy hainareo ilay izy mipetraha fa Aleo anaovany mahay azy. Hay, ny resaka orinasa Jirama, io dia miverina foana izy io, olana hatramin'izay ka hatramin'izay mpitondra nifandimby teto mihitsy, tsy mety nahavoavaha ny olan'ny herinaratra io, amin'izao fotoana izao efa bakiromotra ilay orinasam-panjakana rehetra mihitsy fa tsy ny Jirama irery fa Jirama no resahantsika eto. Andriamatoa Elia Rabevahiny, inona no tena hoe olana eo anivon'ity orinasa Jirama ity, tsy efa miroso Any amin'ny privatisation ve tsika amin'izao fotoana izao f'efa sarotsarony fotsiny ilay jirama fa mividy angovo any amin'ireo hoe karana, any amin'ireo teratany vahiny mpandraharaha lehibe ny orinasa jirama amin'izao fotoana izao, ny fitondram-panjakana mihitsy, inona ilay vahaolana tena hoe tokony ho atao mba hahafahana tena hoe manarina an'ity orinasa ity raha mbola ho voaarina moa izany ao anatin'ilay hoe fitondran'i Andry Rajoelina ao anatin'ny hoe roa taona sisa raha ny fe-potoana fiasany farany. Tena azo arenina ilay orinasa Jirama e! Fa tsy izao mpitondra fanjakana izao kosa aloha no hahavita hanarina azy satria ny politikan-dry zareo mihitsy ange tsy hoe hanavotra an'ilay orinasa malagasy e! Ao anatin'izay ny orinasa Jirama fa ny tena politikan-dry zareo dia hoe ahoana ny fomba hamotehana an'ilay orinasa mba hahafahana privatiser azy satria efa io ilay olana. Be dia be no efa noresahana mahatonga ny hoe io orinasa Jirama io boakiropitra sahala amin'io fa betsaka ihany koa ny soso-kevitra azo jerena ao anatin'ilay izy. Raha ilay olana aloha izany dia fehipehezintsika fotsiny tsotra amin'ny hoe ny tena olana ange e, dia ny fifanarahana maloto atao amin'ireo ilay fournisseur ny Jirama ireo e. Mety ho fournisseur amin'ny lafiny fitaovana izy izany izay, ny groupe électrogène sy ny karazany. Mety ho fournisseur izy izay amin'ny lafiny herinaratra satria Ahoana moa no ahafahantsika mampandroso an'ilay orinasa Jirama nefa na le production ny angovo ilainy ary tsy azon'ilay orinasa Jirama atao intsony akory fa lasa ny orinasa vahiny no manao an'izany ao anatin'ilay izy. Na ny fikojakotsahana an'ilay fitaovana eo am-pelatanan'ny orinasa Jirama ary tsy vita intsony. Ahoana moa no ahafahana manarina, ahoana no tsy ho sahirana ilay orinasa. Dia izay zavatra izay nefa tsy ny mpiasan'ny orinasa Jirama akory no afaka mifanao contrat amin'ireo ilay fournisseur ireo fa ny mpitondra fanjakana dia ny mpitantana an'ilay amin'ny alalan'ny ministera ny angovo izany dia ny mpitantana eo anivon'ilay orinasa Jirama ilay zay ilay mpitantana tsy manana hazon-damosina moa izany ao anatin'ilay izy za tsy miteny hoe izy rehetra rehetra dia tsy manao afa-tsy ny manasonia manatanteraka an'izay contrat izay fantatrao fa misy contrat maloto be dia be eo ohatra Misy centrale anankiray ana orinasa vahiny izany izay lazaina hoe hamokatra vingt megawatt. Ohatra io fa be dia be eran'i Madagasikara. Iray aloha ilay centrale tsy mamokatra vingt megawatt akory fa ny sasany cinq megawatt, ny sasany dix megawatt. Tsy maintsy aloan'ny orinasa Jirama anefa ilay vingt megawatt izay hoe hovokarin'io orinasa io. Ambonin'izay, mbola ny mpiasan'ny orinasa Jirama no mampiodina sy mikarakara an'io ilay orinasan'ny vahiny io izany dia hevero, ny personnel mbola ny Jirama no mikarakara an'ilay izy. Ny fatiantoka izany hoe tokony hamokatra vingt megawatt io, zara fa mamokatra dix megawatt ny sasany, cinq megawatt ny sasany, tsy maintsy aloa ilay saran'ilay fifanarahana. Be dia be izany eran'i Madagasikara. Mandainga ny fitondram-panjakana raha milaza fa tsy mahafantatra an'izany, mandainga ny mpitantana eo anivon'ny orinasa Jirama raha milaza fa tsy mahafantatra an'izany zavatra izany. Efa fantatra izao ilay izy fa hoe isan'ny manahirana ny orinasa Jirama ihany koa no fampidirana an'ity téléphérique ity izay tsy maintsy ahodina amin'ny solika moa izany dia io tsika miara-mahita io sady zara fa misy mpitaingina Ilay téléphérique ny faty antoka aterak'ilay izy dia miantraika any amin'ny fiainan'ny mponina mihitsy izany ilay izy. Izao koa moa tsika misy an'ilay voiture électrique, tsika indray tsy tsika indray tsy contre ny lazaina hoe fampandrosoana fa lany ihany koa nge ilay herinaratra aloha hi-charger-na an'ilay voiture électrique e! Izay fantatra hoe iza no tompony, izany daholo ilay olana. Ny vahaolana anefa misy. Inona izany ilay vahaolana? Efa ela ny Otrikafo tsy izay irery miteny an'ilay hoe inona re ny olantsika e? Tsy ahafahana mampiasa an'io huile lourde na menaka mavesatra tsy miroro io. Averinay foana izany izay fanontaniana izay hoe inona ny olana tsy ahafahana mampiasa an'io? Misy orinasa vahiny nefa eto, fantatra, efa mampiasa an'io any ambadika any. Mila ho isak'arivo tsika raha mandeha amin'iny lalam-pirenena voalohany iny, misy an'ireny citerne be an'i Madagascar Oil ireny foana, mitatitra an'io huile lourde io. Ho aiza ireny? Tamin'ny 2016 efa voaporofo fa ny mille rehetra rehetra eo amin'ny orinasa Jirama afaka ampiasana an'io ilay huile lourde io. Ary ilay huile lourde antsika tsy vitan'ny hoe tsara ny kalitaony raha miotra amin'ilay kalitao avy any ivelany satria izany indray manko izao zao ny excuse-n-dry zareo hoe ratsy ilay kalitao an'ilay hafarantsika avy any ivelany ka manana antsika fa maninona no tsy ampiasaintsika e? Sao dia efa tsy antsika Izay ilay intsony koa. problema. Harem-pirenena io aloha. Ny fifanarahana amin'i Madagascar Oil izay orinasa mieritreritra hifehy azy izay no mila atao mazava tsara azahoantsika tombony fa vahaolana io. Ary ilay izy ange tsy vitan'ny hoe vahaolana ho an'ny orinasa Jirama fotsiny e, fa ho an'ny toekaren'ny firenena amin'ny ankapobeany mihitsy satria misy an'ilay teknika atao hoe procédé catalytique. Hafa karazana raffinerie kely io zany, afaka mamadika an'io huile lourde io ho lasa essence, ho lasa gazole, ho lasa kérosène, farafaharatsiny afaka ampidinana ny fiainan-dRamalagasy aloha amin'ny antsasany, farafaharatsiny hoa, misy calcul efa napetraky ny manam-pahaizana mazava tsara mahakasika an'izay zany hoe ao anatin'ny roa taona tsika ty dingana Tratra, tafarina aloha ny orinasa Jirama. Ao anatin'ny efa-taona isika sady mahavokatra ny angovo rehetrarehetra ilaintsika no dimy, enin-taona afaka manao indray tsika fanondranana, izany hoe afaka miditra ho membre an'ny OPEP izany i Madagasikara ao anatin'ilay izy. Inona indray no tadiavintsika mihoatra an'izay? Sady milamina. ny transporteur satria mihena amin'ny antsasany izany, farafaharatsiny hoa ny solika jifainy ao anatin'izay, milamina izany ny mpitatitra eto amintsika, ny mpampiasa herinaratra sy ny karazany, lavitra antsika nofinofintsika izany le delestazy izany, milamina ny mpanao soudure, milamina ny mpanao volo, milamina ny mpivarotra, ny mpanao gargotte, le mpampiasa sy mivelona amin'ilay herinaratra isan'andro. Isan'andro, toko hoe any amin'le mahakasika ny fiainan-dRamalagasy majinika amin'ny ankapobeany mihitsy izay, fa le orinasa vaventy eto amintsika koa nge isan'ny tena mampikaikaika ny orinasa malagasy ny fahalafosan'ny herinaratra e, ankoatra ny kalitaony a, le hoe fahatapatapahana lava sy ny karazany io, hoy za hoe amin'ny teny vahiny hoe que demande le peuple e, inona no tadiavintsika? Mihoatra an'izany izany no tsy hanaovana an'ilay izy. Ka izay mpitondra fanjakana tsy manana finiavana amin'izany, toy izay anjarantsika ny manapa-kevitra, andeha hijery mpitondra manana finiavana, vonona hanavotra ny firenena, tsy hanao politika koa ny otrikafo raha ohatra mieritreritra hoe tsy afaka hanao an'izany sy tsy afaka hitantana an'ilay firenena satria tena sahirana kosa e. Ilay Malagasy izany ao anatin'ilay izy ka averiko, averiko hoe ilay lourde ny tsy miroro azo Ampiasaina io fa mamaha ny olan'ny toekaren'ny firenena amin'ny ankapobeny mihitsy io. Mba hevero ange ny prix antsika amin'ny paompy amin'izao, midina amin'ny antsasany vokatry ny fampiasantsika an'ilay tsy miroro. Hoy izy hoe inona indray ary izany no tediavintsika? Ny réserve ao anatin'io efa mazava tsara fa hoe tsy lanintsika io ary afaka Manondana tsika rehefa avy eo, afaka miditra membre ny OPEP tsika rehefa avy eo, inona no tsy hanaovana an'izany rehetra rehetra izany eto amintsika ilay harena, ka izany izany ny anay nijoroanay ao anatin'ilay izy hoe, za zany androany tena miezaka mihitsy hoe miresaka ny vahaolana ao anatin'ilay izy satria ny olana efa samy mahafantatra an'izany tsika rehetra rehetra hoe inona ny olan'ilay orinasa jirama, fa ny averiko eto androany tena heloka. manoloana ny tantara ary heloka mihitsy no mieritreritra hi privatiser an'io orinasa jirama io, tena fady, tena fady izany, na ilay firenena frantsay izay iandohalian'ilay mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao ary hiverina hi nationaliser ny angovo any aminy. Itsika mieritreritra hi privatiser an'ilay orinasa Jirama amin'ny alalan'ilay fametrahana an'ilay sata manokana, sata vaovao an'ilay orinasa Jirama. Hoy aho hoe tena tena zavatra zavatra tsy mety izany e! Ka io koa satria n'inon'inona resahantsika moteur ny développement ny économie ana firenena anankiray ny fifehezana. lafiny angovo. Manana vahaolana tsika. Za zany tsy mbola niresaka akory hoe manana rian-drano be dia be tsika, manana rivotra tsika, manana masoandro tsika fa miresaka ny efa azo ampiasaina avy hatrany izany satria raha miresaka tsika ohatra hoe ireny ilay centrale hydraulique ireny raha ho atao sérieux, raha ho atao sérieux ny fananganana an'ireny farafaharatsiny efatra hatramin'ny dimy taona vao mahatafatsangana anankiray. Ny olana iainantsika anefa ny delestazy, fahatapahan-drano, androany efa mby an-koditra ilay izy. Afaka mieritreritra centrale hydraulique tsika, izay hoe hamaly ny filantsika afaka efatra na dimy taona izay Nisy fa an'ilay sahofika sy volobe fa tsy nitohizana. Hoe tsy nitohizana ireny satria manahirana ny contrat tao ambadika ireny izany e, ao anatin'ilay izy e. Izay ilay raharaha fa ny androany aloha hoy za hoe io Ilay tsy miroro. Vahaolana androany androany, azo ampiasaina izany tsika, any eny an-dalana eny tsika sady manomana an'ilay centrale hydraulique tsikelikely no miroso amin'ity ihany. Ny rano ange eto Madagasikara un million de mètre cube par seconde no very any an-dranomasina e, very any an-dranomasina, lasa olana ho antsika fotsiny ilay izy. Dia mitsiriritra ianao mahita an'i Ethiopie. Ny ao anatin'ilay izy hoe tena centrale ngeza indrindra eran'i Afrika, tsy nitokana aloha ny azy ny filoham-pirenena, zay ilay izy satria tsy de tena mbola vita 100% koa ilay izy, tsy ohatran'ilay hoe manao valo kilometatra EPP de ny filoha no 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 mitokana azy zany, izay ilay izy koa zay hoe raha malagasy Mila anambarantsika ery ihany koa, mila itovizantsika ny famahana ny olana ny angovo eto amin'ny firenena izay ananantsika amin'ny alalan'io aho i Lourdes ny Tsomororo io ka tsy hitako izany e, itsika anie efa omen'i Zanahary ny vahaolana rehetra rehetra ahafahantsika mampandroso an'ilay firenena fa mila mpitondra tena tia tanindrazana sy manana volonté politique itsika hanavotra an'ity firenena ity dia io ilay averiko hoe mpitondra Tsy manana zom-pirenena fa tsy Malagasy, mpitondra tsy manana tanindrazana afa-tsy Madagasikara satria rehefa tsy manana tanindrazana afa-tsy ity Madagasikara ity izy tsy voatery tsy maintsy mikolokolo an'ity Madagasikara ity satria teto no teraka, eto ihany koa no hiafarana ao anatin'ilay izy fa raha mbola mieritreritra manana tanindrazana hafa izy normal raha izao ny zavatra misy eto amin'ny firenena. Ny antoko Otrikafo ve tsy mahatsapa hoe ny firenena manana ny harena an-kibon'ny taniny Ny firenena mivoatra ara-toekarena dia korontanin'ilay firenena nanjanaka azy foana. Satria tsika tsy mety miala eo ambany vahohany la Frantsa. Zay nge le teneniko hoe tsika nge amzao fotoana zao tena mbola miverina amin'ny fanandevozana mihitsy e. Miverina amin'ny fanandevozana satria inona ny antony? Ankoatra ny hoe le famonoana ny mpiray tanindrazana izay miaro ny taniny. Fanandevozana nge zany karama trente, cinquante euros par mois. Fanandevozana nge zany, ahoana no ahafahana miaina am'zany? Ataoko en euro mihitsy zany le izy mba azahoany ny rehetrarehetra azy zany ao anatin'izay, ny SMIC-tsika ange deux cent cinquante mille ariary e, tsy mbola mihatra akory ary le SMIC deux cent cinquante mille ariary ao anatin'le izy, ny ankamaroan'ny privé tsy ma- tsy mampihatra an'io akory, gonim-bary efa ho cent quarante mille ariary, manahoana ny charbon, manahoana ny écolage-n'ny mpianatra, manao, tena manao miracle tsika mahavelona antsika io. Ary tena hoe tena mi-survivre mihitsy ilay Malagasy ao anatin'ilay izy. Dia izay no izy hoe tsy maintsy tsy maintsy ihoarana e. Miresaka ny olan'ny angovo tsika dia averiko hoe manana an'ilay tsy miroro tsika. Dia fehezin'ireto ilay firenena matanjaka ireto izany tsika izay nanjanaka antsika. La Frantsa moa no voalohan-daharana ao anatin'izay fa miditra ihany koa ny firenen-kafa amin'izao fotoana izao. Efa miditra be eto amintsika ny sinoa. Mi-exploiter an'ireo le harem-pirenentsika isan-karazany ireo. Miditra koa ity ny amerikana amin'ny alalan'ny base Toliara satria io le base Toliara io efa tsy izay intsony ny anarany tena marina fa le fuel energie izay nividian'ny amerikana tamin'ny aostraliana izany io dia ry zareo indray izany no tompon'ny capital miasa ao. Fa izao aloha Mialohan'ny hanomezantsika tsiny an'ilay vahiny, ny frantsay, ny amerikana sy ny sinoa sy ny karazany, le mpitondra fanjakana antsika mihitsy sy ny ankamaroan'le mpanao politika sy ny ankamaroan'le intellectuel malagasy no mbola mipetraka ato an-tsainy zay le complexe zay. Complexe de colonisé zay. Mbola mieritreritra an'i Madagasikara ihany aho vao zanako, mbola mieritreritra an'i Madagasikara hoe tsy azo ampandrosoana raha tsy andohalihana amin'i Frantsa, raha tsy angatahana fanampiana amin'ny Amerikana, tsy angatahana fanampiana eran'izao tontolo izao. Mitondra inona ho antsika zany zay? Ka izay no mahatonga ny otrikafo mivoy an'ilay hoe politikan'ny tsy fiankinan-doha. Le politikan'ny tsy fiankinan-doha tsy miteny mihitsy hoe tsy mila vahiny tsika. Tsy izany mihitsy ilay izy fa ilay politikan'ny tsy fiankinan-doha dia hoe inona aloha no ananantsika, inona no vitantsika dia ndao ampiasaintsika aloha. izay mety ho ananantsika, ndao ataontsika aloha izay vitantsika, dia eto aho miverina, vitan'ny Malagasy ny mampandroso an'ity firenena ity rehefa tena ananantsika ny finiavana, rehefa manana mpitarika politika vonona hanala ny firenena ao anatin'izao fahasahiranana izao tsika satria maninona? Betsaka ange ireo zanaka Malagasy e, ireo le diaspora Malagasy miparitaka eran'izao tontolo izao vonona hitondra ny traikefany, ny fahaiza-manaony, eny hatramina fitaovana. Misy vonona hitondra hatramina fitaovana ange, tafiditra ao anatin'ny fitaovana ny vola, ahafahana mampandroso an'ity Madagasikara ity ireo Malagasy miparitaka eran'izao tontolo izao ireo. Andao omena sehatra ilay teknisianina malagasy, ilay manam-pahaizana malagasy, andao asiana rafitra Mazava tsara, ahafahan'ireo le diaspora ireo mahazo assurance aloha, de ahafahan'ireo mahatoky fa hoe io misy mpitondra fanjakana tena vonona hampandroso an'ilay firenena, satria mety betsaka amin'ilay diaspora koa nge no te hanao zavatra e, fa rehefa mijery an'le kolikoly izy, rehefa mijery an'le rafitra manapotika an'ilay firenena izy, mijery an'ilay mpitondra fanjakana tsy mieritreritra afa-tsy ny tombotsoany izy de lasa mihemotra ao anatin'ilay izy ka au lieu de hoe andeha hitady investisseur vahiny, mpampiasa vola vahiny sy ny ohatran'izany, misy amin'ireo diaspora ireo manana fahaizana e, misy amin'ireo manana vola e, misy amin'ireo manana fitaovana e, misy amin'ireo manana ny finiavana andeha hampandroso an'ity Madagasikara ity fa vokatr'ilay fitantanana tsy mety eto amin'ny firenena, mihemotra. ireo ilay mpiray tanindrazana ireo ka izay ny ataoko hoe tsy ny mampandroso an'i Madagasikara re ny sarotra e, possible ny mampandroso an'i Madagasikara fa mila mpitondra hoa tsika tena mahitsy, tia tanindrazana, lavitra an'izany kolikoly sy ny karazan'izany fa tsisy zavatra tsy azo atao zany, rehefa miray hina tsika sarotra ho an'ny hery vahiny ny miditra eto. Tsika ihany ange ny sasany amintsika no mamoha varavarana ho an'ny vahiny hidirany eto e! Fa ny vahiny tsy afaka manao an-terisetra hidirany eto amintsika izany. Marina mampiasa an'ireo le paika diplomatique isan-karazany ireo tsika ry zareo hidirany eto. Efa fantatsika ange izany e! Efa fantatsika izany. Ka ny tena olana izany raha feheziko ilay izy dia ny hoe rariny anie ilay vahiny e! Rariny anie ilay firenena frantsay izay nanjanaka antsika raha mihazakazaka aty amintsika aloha hifehy an'i Madagasikara satria I Lafrantsa ange tsy manana na dia volamena iray grama ary e! Tsy ananany izany terre rare izany, tsy ananany ireo harem-pirenena rehetra rehetra resahantsika ireo, aty Afrika no ahitana an'izany, ao anatin'izany Madagasikara. Omentsika tsiny ve ny frantsay raha mitady ny fomba rehetra rehetra hametrahana mpitondra malagasy hiaro ny tombotsoany? Tsy an'ny frantsay ny tsiny fa le mpanao politika malagasy, le mpitondra malagasy manaiky ho lalovindrareo hiaro ny tombotsoany. Any ny tsiny lehibe ao anatin'ilay izy ka todika ny vahoaka malagasy aho hoe efa ampy kosa e! Zay efa ampy tsika, efa ampy kosa zay, manana ny moyen rehetra rehetra hampandrosoana an'ilay firenena tsika, ndao tsika, ndao raisintsika tanana ny fampandrosoana an'i Madagasikara satria firenentsika ity, tsy ny vahiny mihitsy no andrasantsika hampandroso an'ity na ny olona manana ny kolontsaina vahiny na ny olona mataho-bazaha na ny olona mpandohalika amin'ny vazaha, tsia! Tsika Malagasy ihany no afaka mampandroso an'ity Madagasikara ity. Faha-15 ny volana septambra, andro iraisam-pirenena ho an'ny demokrasia. Fahitan'ny Andriamatoa Elia Rabevahiny, filohan'ny antoko politika Otrikafo, an'ilay hoe demokrasia eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Maro ny fandrefesana an'izany rehefa fotoana toy izao, avoakan'ireo firaisamonim-pirenena, ireo rafitra mpamoaka izany eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Fa raha ny fahitanareo mpanao politika eto Madagasikara an'izany hoe demokrasia, fahalalahana hiteny, fahalalahana haneho hevitra izany amin'izao fotoana izao, taona 2025 isika. Ya, andro maneran-tany tokoa moa izany ho an'ny demokrasia ny faha-15 ny volana septambra e. Tena itovizan-kevitra ary miray fo amin'ireo namana rehetrarehetra izany miady ny hampanjakana an'izany demokrasia izany eto Madagasikara. Fa raha ny zavatra iainantsika aloha, ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao dia tena lavitra an'izany tsika ary mihemotra dia mihemotra tanteraka ny isa azon'ny Malagasy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena raha miresaka an'izay demokrasia izay. Mihemotra satria nahoana? Tsy malalaka ny fanehoan-kevitra. Satria ianao tsy mitovy hevitra amin-dry zareo mahakasika ny base toliara dia omeny sursis herintaona. Satria misy Malagasy mpiray tanindrazana miaro, mijoro miaro ny taniny dia Vonoina no mendrika azy, fihemoran'ny demokrasia avokoa izany zavatra rehetra rehetra izany, satria amin'izao fotoana izao dia miara-mahalala tsika fa misy an'ilay izay mbola tsy levé ilay izy ny fahalalako azy a, ilay naoty navoakan'ny préfet, préfecture hoe izay hanao fivoriana rehetra rehetra na ivelany na anaty trano dia tsy maintsy mahazo alalana, ary tao ao ary ilay izy voasakana, fihemorana ny demokrasia avokoa izany zavatra izany, raha miresaka tsika, tsika ange manana ny haino aman-jerim-pirenena e. Izay mbola averiko ihany aloha, tena mbola isaorana anareo aloha manome sehatra fa le haino aman-jerim-pirenena ange lasa fananan'ilay mpitondra fanjakana sy ny mpomba azy fotsiny e. Hatramin'izay. Hatramin'izay izany ka hatramin'izao satria tsy maka lesona mihitsy. Toy izay hoe izany taratry ny fihemoran'ny demokrasia avokoa izany. 15 ny volana septambra tsika androany, andao mba hitodika kely mba hijery ny zavatra misy atsy Nepal. Faka lesona ange ny zavatra sahala amin'io e. Tena hoy zah hoe tena fakana lesona ary tsy hitondra tombotsoa antsika mihitsy raha sanatria tonga eto izany zavatra sahala amin'io fa tsy aleo ve samy maka lesona? Rehefa mijery an'ilay mpitondra fanjakana sy ny mpomba azy ianao dia ah izay mpanohatra kely vitsy an'isa sy firy arivo e, izay mbola matoky ny herin'ny mpitandro filaminana sy ny karazany hiaro anay, tsy maka lesona mihitsy izany. ao anatin'ilay raharaha dia hoy aho hoe tsisy mpitondra tsy nilaza tsy natanjaka izany teto fa rehefa tonga amina fotoana ny feta tsy azon'ny olona leferina intsony dia niara-nahita isika ny 72 hatramin'ny 2009 ary ny tena manahirana amin'ny resaka demokrasia tsika mbola i Andry Rajoelina no tena tokony haka lesona voalohany indrindra amin'izany satria mbola eo amin'ny fitantanana ny firenena izy. Nitokanany ange ny kianjan'Ambohijatovo tamin'izany fotoana izany ho kianjan'ny demokrasia rehefa hanongana ny fitondrana Ravalomanana izy tamin'izany fotoana e. Androany, aiza ho aiza itsika amin'izay resaka demokrasia izay ka raha feheziko izany ilay izy dia hoe mampalahelo e. Nihemotra be itsika raha amin'ny hoe fampanjakana ny demokrasia sy ny karazan'izany. Ilay izy koa moa amin'ny lafiny iray tsy kolontsaintsika koa e. Ilay izy fa terentsika hifanaraka amin'ny zavatra misy eto amintsika. Avokoa ka hozy aho hoe 15 volana septambra androany an, aleo mba samy maka lesona na ny mpitondra fanjakana na ny aty amin'ny sehatry ny fanoherana, inona koa moa ity tsy mampahomby antsika mandrak'ity ny androany ity e? Mila jerena koa izay lafiny izay, ny farany dia hoe misy ilay fomba fiteny malagasy iny an, Miresaka demokrasia tsika, io dia hoe ohatran'ny fotaka ataonao anaty tanana ihany io, arakaraky ny hipotseranao azy no mampiporitsaka azy ao anaty tananao, inona no tiako tenenina? Arakaraky ny fandraisana fanapahan-kevitra ataon'ilay mpitondra fanjakana hanerena ny vahoaka malagasy izany mba tsy haneho hevitra, hanerena ny vahoaka malagasy amin'izao hampitahorana azy, Iny ihany ange rehefa avy eo no lasa fitaovana eo am-pelatanan'ilay olona ho entiny mitroatra e! Dia rehefa mitroatra ny Malagasy dia hoy izy hoe fantatsika ny faran'ny zava-misy. Andriamatoa Elia Rabevahiny, filohan'ny antoko Otrikafo sady mpikambana eo anivon'ny fikambanana Masoko 2000 lahy, sampana Antananarivo. Tapitra sahady ny fotoanantsika nahafahana niresaka teto. Inona no azonao hitondrana famintinana ireo voalaza tato anatin'ny fandaharana zara hevitra na ny resaka Base Toliara na ny raharaham-pirenena ary hafatra ihany koa ho an'ny mpanaraka ny fandaharana zara hevitra amin'ity androany ity. Ety am-pamaranana ny fandaharana izany dia tsotra e. Raha ny mahakasika ny raharaha Base Toliara dia hoy aho hoe tsy ny famonoan'olona akory no hampihemotra anay amin'ilay tolona. Izay aloha izany dia mazava, tsy maintsy mitohy ny tolona. Izay izany ilay izy. Mahakasika ny orinasa Jirama sy ny karazany, manana Averiko ihany e, manana ny io vahaolana io tsika dia io le menaka mavesatra io ahafahana manavotra ny toekaren'ny firenena e, safidy io, hijanona amin'izao ve tsika sa hitady ny fomba hanavotana an'ilay firenena. Ety am-pamaranana dia mitodika amin'ny Malagasy tsara sitrapo rehetra rehetra, andao re! Ndao tsika hifanome tanana ahafahana manavotra an'ity firenena ity. Tsy ny Malagasy ato anatin'i Madagasikara ihany na ny miaina eto fa ny Malagasy miparitaka erak'izao tontolo izao na le hoe diaspora ireo. Firenena iombonantsika ity. Andao tsika samy hiezaka hitady ny fomba, andao hitambatra ahafahana manavotra an'ity Madagasikara ity satria tsy manana afa-tsy ity tsika. Zay aloha tanivon'ny Otrikafo, tanivon'ny Fsima, Fikambanana Masikoro Sampana Arivolahy Antananarivo dia mieritreritra hoe tsy manana afatry Madagasikara, dikan'izay sarotiny amin'ny Madagasikara izay. Mitady ny fomba hampandrosoana ny firenena ve tsika? Andao tsika samy ho sarotiny amin'ity firenentsika ity dia izay no ataoko hoe ainga eo am-pelatanantsika ho entina mampandroso ny firenena. Mankasitraka anareo teto amin'ny CM Radio, mankasitraka ihany koa ny mpanaraka any an-tokantrano any.